Hanau. Tsy aro hanau. Fandarana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Nija. Klasa hitako vavy, ampitiavana no iarahako aminareo amin'ity fandaharana tsiaro anao eto amin'ny radio Antsiva ity. Ny vahintsika androany a dia Andriambavilanitra. Alohan'ny hamantarantsika azy dia ndao aloha hovetesina ity tononkalo voalohany ity izay mitondra ny lohateny hoe talenta. Talenta. Misy kanto izay rinanto ao anatin'ny talenta. Avoleta fa voakaroka ary sarotra tratrarina. Mila sarina didò, herim-po sy fitozoana. Anoloana io no ambara fa ao afara misy koa tena soa ny talenta ny adidy. Rehefa olo tsarobidy, anoloan'ny firenena ny fanahy misy ny tena ka miampiaramonina. Tsy tononina kanefa ny talenta tsara rindra dia mirindra amin'ny aina sy ny fomba mampisaina. Tsy voasitriky ny laza na ny teny izay sahaza fa mitoetra ao anaty. Etom-bolo mandramaty dia ny fahatsora-po ireo talenta avokoa. Antrony. Eny, Antonia no vahintsika amin'ny fandarana tsiaroanao androany Antrony Andriambavilanitra izay mipetraka ny mpitandramasina any moa ny vehivavy ary filohan'ny avatsa UPM any Frantsa. Dia iresadresaka ny momba azy tsika fa ndao aloha ihanoka kely ity tononkalo ity ange fity. Itondrao anatin'ny mikitroka taratra iray mamiratra. Ivombino anatin'ny ahitany latsakorana voavy. Angalao anatin'ny efitra vonikely mamony. Itondrao tsiky anatin'ny siasi fa izany no fity. Taratra manilo ny aina, orana mampiaina ny tany. Voninkazo itoeran'ny kanto, fiaona ny fanahy, fity, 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 fity. Antrony. Ndao ary tsika hianoka tononkalo indray mitondra ny lohateny hoe tsiky foana. Laka no tefenamboara, zahatra entin'onja mora. Sambo vy mpisendra onja, mety aletikora monja. Rehefa sendra ny mafonja, tsy voasedra ka nanonga. Tsy kifoana ihany setry ny sopatry ny herisetra. Torohevitra natolotra, niova orofy nampimolotra. Zato endri no lalaina, neto tena nantenaina. Nefa zarina mpangaina ny fitiavana ambakaina. Azavela ovafafa. Tsy kifoana no fanafa. Vony teo amorindrina, tsy nitazana raha ondrina, fa dia vatra ny pitsiana sy noroana ho fihina no nandao tsy nisitrihana. Ha, ty fela nilitiana, tsy kifoana lohazolo, ratra-peo efa mandolo, fanambinana no antsoiny, fierenana no ambony. Famafana lonilony, faneketsy ho resy intsony, ninininina ampitsoiny, andramokely ane zany ono, tsy kifoana foana alohany, dia lefahany ny fony. Antrony. Ity tononkalo ity indray a, dia natolotry Antrony ho an'ilay
mpanakanto poeta iray tao amin'ny fikambanana Avatsa UPM tsy ampy izay ny lohateniny tononkalo a ary natolony indrindra ho an'ny jeune Raingoson lasa famitoetra. Tsy ampy aingany fanahy saika hiantsa andro fety tononkalo mosala lanirany poety sina ny antsa mitaria lepakaikitra alahelo any sisa miriaria ny fanahinanjary avelo ny fanahy nona anga tany tsy voavadibanga maina foana tsy andainga fanina mandrangirangy ny fitsaharanao la zany teny lany tety tsy nahatody ny fanahy enao nangina ry poety ao am-pony efa mety mba ho velona mateza ao an-tsaina hirentirenty reny anatrao ny taiza ao ambavy ireny kalo ao ambata ho tahiry hitsijy vody andry malo ny ehy avy amin'ny nitsiry ao andiariny tsy adino ny anaranao voatemitra ho avatsany tsy mino ampatsiah ireny fenitra tsy ampy eny tena tsy ampy ny fotoana nozinara tsy ampy enefa tao ahoana izay ny lahatra sy anjara antrony kalohanao tononkalo manaraka izay vetesiko anareo indray a tononkalo a izay nosoratany antrony miresaka indrindra ny fitiavany kalokalo sy ny fitiavany any koa ny kitara kalohanao ny kalokalo ny kitarako ry sakaiza no anjarako fanomezanao anao fisambarana vaovao tsy ny fofindrandram-bao sorokintana katsao na dompanala ny maraina tsy atsandry ny lalaina fa terakira no iraina tonony azo tantaraina ilazako ny ao anaty falipona fitsy tanty mety hosorotry ny ambiaty eny antota taona mantsy nefa isedra mba ho antarako ny kalo anao ny kitarako antrony izao tsika dia ndao fantarina bebe kokoa ny momba ny poeta antsika androany dia tsy izay zany fa iantrony iza moa iantrony tao Antananarivo no naterahany mianada izy no zanaky Salomon Andriamparanony Roger sy Raely Nantoine Marie Joseph Félicité Aimé izy no zandriny ka ny zokiny Salomon Andriamparanony Christian na iandry Salomon dia mpanakanto ary poeta resantsika ihany koa amin'ny fotoana manaraka momba azy a fa izy ireo zany a dia isan'ireo folo nanangana ny sampana UPM Avatsa Frantsa ny ray aman-dreniny dia sampanakanto a sy mpihira ary mpamorokira efa fantatra eran'ny Madagasikara hatrany a ivelany amin'ny alalan'ny tarika soratjavona raha manao indray mijery ny tetiaran'ny fianakaviany a dia ahita fa ny fianakaviana ny tandro sy nandova ny fitiavana zavakanto a noho ny poirany antrony ny renibeany a dia isan'ireo mpitendry valia tao manjakamiadana fa izay ny raibeany a avy amin'ny reniny dia mpikabary sy mpitendry zava-maneno a ary mpilalao teatra dia mbola io fianakaviana ihany koa no ahitantsika ny anaran'ny Jean Verdi Salomon razakandraina izay tsy zoviana fa fantatry ny be sy ny maro amin'ny solona anarana Docs raibeany a avy amin'ny rainy hitantsika arak'izany ary fa ny lona tao anatin'ny zavakanto ihanytrony ka tsy mahagaga ny fifoazan'ny talenta ny maraina de maraina samy nandovany ihanytrony avokoa ny talentany mpanakanto tao amin'ny fianakaviany ka nysarika azy na ny soratra na ny hosodoko izay nanavanana ny toksaraibendra teo koa
ny zava-maneno ny dia dia samy nataony antrony avokoa. Vao nianan'andeha izy dia nianatra nandia, vao nahay nanoratra dia nanolotra tononkalo a ho an'ny ankohona ny tena fifaliany. Ny fahazazany kosa, ndao a ho fantarintsika indray ny fahazazany antrony. Hoy indrindra iantrony tantarany fahazazany. Teo ambodin'ny sotro no nialehibe ao atramin'ny fahasivy fotoanako. Tao dia mozika ny tena nitaiza fanerasera tamin'ny artista maro malagasy vahiny niaranasa tamin'ny data sineny. Teny Aberavina Avarapohitra izahay no nipetraka tamin'ny fotoana tena nanomboako nanoratra. Ny pololotra ny aingam-panahy, nandehandeha bisikileta teny ampitanitanimbary sy ny enieny izahay ary indraindray a mandeha enetsana manjono. Noho ny ala teny Aberavina Avarapohitra izy ireo dia toy izao no fitantarany antrony. Avy eo dia teo a Sahalemaka ambany ala indray no nipetraka izahay, saingy efa tsy de nonona tao a satria nipetraka teny Vontovorona noho ny fianarana momba ny elektronika nataoko tao amin'ny ESPA na ny Ecole Supérieure Polytechnique d'Antananarivo. Ny tontoloko teny dia ny tendrombohitra Loasa ny avoana, ny bibilava manapa-bozaka ny fahanginana, akoatra ny namana ny fianarana ary ilay tany mena manara-damba ka nahafantarana anay dia ny avolavitra rehefa maka vatsim-pianarana any akatsy hoe reny ny poli. Nitsangatsangana izahay matetika tany ary nisy fary lehibe izay tena nafinaritra tokoa. Fialana volo rehefa vita ny fanadinana, ny tambany volo no fahita isan'andro akoatra ny mpianatra sy ny mpampianatra. Araka ny fantatsika zany a dia nianatra teny Vontovorona izy a ary azotsika an-tsaina ny akanton'ny tontolo eny Vontovorona eny a sy ny fahanginana ny filaminana izay tena nanainga ny poeta tokoa tamin'ny fanaovana ny asa soratra. Ny sekolo ny anaran'ny antrony a dia tao amin'ny Providence Amparibe, avy eo tao amin'ny kolejy ny Marimanjaka, avy eo a dia niakatra koa tao amin'ny Collège Saint Michel Amparibe izy ary nanao ny Ecole Supérieure Polytechnique d'Antananarivo Anjerimanontolo Antananarivo nanomboka tamin'ny taona 1975 ka nazony a ny diplôma ma enjeniera azy. Ahoana indray ary a ny momba ny nanomboany nanoratra. Matetika ny talenta ananan'ny ankizy no tsy maharitra fa ny an'ny antrony kosa dia niaran'ny tompo tamin'ny fitiavana nanoratra di ary mozika. Niditra ho mpikambana tao amin'ny sandratra izy ary niasan'ny tononkalo voalohany tamin'ny taona 1975. Tsy nionona tamin'ny taleza nefa izy fa nanararoatra izay rehetra mety ampitombo ny fahalalan'ny teny malagasy sy ny fomba fanoratana ka nanaraka fiofanana literera momba ny haisoratra sy ny fomba fanoratana ranto 1950 no karakarain'ny akademia malagasy tamin'ny taona 1975. Namoaka asa soratra maro tamin'ny gazety samihafa izy: Tribune, Midi Madagasikara, ny gazetiko, Akama, tamin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny avatsa UPM taonan'ny latsahany ho mpikambana no namoahany ny felatatamo Bitsikiony. Ny tononkalo tao anatin'ny bokely io a sy izay tao amin'ny santabokatra no vokariny ireo nanorona ny sampana UPM avatsa Frantsa no nampiasaina tamin'ity fanadiadiana ity. Tsy nionona tamin'ny famoahana tononkalo tamin'ny gazety ihany antrony fa nisy tamin'ireo sorany a no novakiana tamin'ny onjapeo na novakiny ankalamanjana. Tamin'ny taona 1940 izy a no isan'ireo mpanomana ny fananganana ny sampana UPM avatsa Frantsa. Izay sy izay ny momba ny mpanakantontsika manana atranokala moa zany izy a dia ao amin'ny internet moa izany tranokala izany a miresaka momba azy, afaka miresaka amin'ny ankio sika ao amin'ny Facebook. Anitra Salomon no anarany eo amin'ny Facebook ary afaka mifandray aminy isika raha te hifatafatafa amin'ny poety.
tonikalo anankiray mitondra ny lohateny hoe ny fahatsorana. Ny zavaboary hita dia feno fahatsorana, na izay heverina ho sarotra indrindra, na izay tazana ho kanto sy mirindra, dia iray ihany raha ho fitorana. Novahatra ny avy mpahalafarany miampita dia ny fahatsorana. Ny maso mijery ny sofinao miaino, ny tananao mitsapa ny lefaky ny lamba, ny orokoditra ho finaritra angamba, dia etsy ange saino. Tsy mila fikaroana, tsy misy mistery fa noho ny fahatsorana. Ny fonao mitepo, ny sainao miketrika, ny vatanao mijidina tomady sy salama, tsy dia nosoparan'ny lalana malama fa isaky ny mierika dia tsiky no omeny manja mampiempo avy amin'ny fahatsorana. Tsy miataka fa miavaka toy ny lalambe, tsy sarotra diavina, misoka kofolesina, ny lalany fanahy mandroso tsy refesina, fa fahendrena ny hoe rary ny horavaka raisoam-pahatsorana. Fa ny fahatsorana tsy dia hita isalorana, kanefa dia manafy anao atsarana, manintona ny hafa ho ti eo tamana, maharavo ny tolorana, mahatsodrany orana, miaina fahatsorana. Antrony nosoratany tamin'ny voalohan'ny volana Jolay 2024, ary natolony a ho an'ny dadabeany Randriana Antoanina, izay teraka ny voalohan'ny volana Jolay 2025, ary nodomandry ny voalohan'ny volana Jiona 2025. Matetika rehefa miresaka voninkazo dia hoe vehivavy foana, fa afa kosa indray a ity nilazan'ny antrony ny lehilahy ity, satria dia nataony hoe lehilahy voninkazo. Lehilahy voninkazo, tsy azo atao hoe lehilahy ve ny voninkazo kanto? Tiako ilay olo tiako, mamelatra ny tsara aminy mba hogohiko milanto mandritra azy eo isiko. Satria aho vehivavy dia mipetraka io rahavako, fa ny lehilahy manana ny iriariavany eritreriny amin'ny vony mavamavako mahamerana ny lalany. Ny vehivavy mantsy io no nofinofom-panaperana amin'ny atsaratare, nefa ery ihany koa mety ho tena hianteera ny andriny azange. Voninkazo ianao, iolo tiako manimanitra, erinao ah nefa mifameny sikreto mba hatakatra ny lanitra ny asambara tsy elefa. Antrony dia izay tonikalo kanto de kanto izay no entiko mamarana ny fandarana tsiaroanao androany, izay niarahantsika tamin'ny antrony Noely Randrianantenaina no teo amin'ny lafin'ny teknika, ny eja poetanareo kosa no nanolotra ny fandarana. Mandra-piono tsiaro anao, tsiaro anao. Fandarana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Nieza.